Chaîne 95.2 manolotra ho antsika. Trano very. Nosoratany ny tsiaro. Miary Nomenjanahary. Antso Rakotomalala. Miaraka amin'i Lay Rakotoarisoa. Ary Andry Tafita Mickaël no nanome aina ny tantara. Nandry avy eo Mihaja Soa Mendrika. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy sy dia lahy. Mety izany e! Mety akia izany a! Ataovy fa vitan-dry izany e! Humm, mandresy lahatra ny zokinay fotsiny sisa tsika dia izay. Sady izany miditra izany izy. Ah, izy mirahavavy! Manahoana Tefy? Dia ahoana akia ry Manja? Inona ny vaovao? Misy vaovao mihitsy tokoa anie e! Hell, tsy tantarao ary e! Hitan'lah, misy fifaninanana izay hitanay dia mba handray anjara izay. An? Fa fifaninanana inona koa izany? Hazavao tsara mihitsy aloha ka! Ka. Fifaninanana ho meilleur créateur de contenu izany e! Izany hoe izay mahasarika abonné betsaka indrindra lesy a! Ataovy matotra koa retsy. Reto ve adala e? Inona izao no mahadala anay amin'izany ka? Ka iza aminareo ra ho créateur de contenu a? Ny page ara tsy anananareo. Compte nareo amin'ny réseaux sociaux ara tsisy mahafantatra akory. Tsia, izay mandamina an'izany fa mba mila fanampiana amin'lah fotsiny e! Zay, dia manaiky lasa tsia? Fanampiana ohatry ny ahoana ary izany ilainareo fa io mantsy arakaraka an'ilay fanampiana ihany. Zao ary e! Eeh. Le fifaninanana mantsy a, ze mahavita vidéo mahasarika olona be sy be abonné indrindra. Humm. Dia nieritreritra izay hoe toeram-pialan-tsasatra ireny no hanaovana vlog dia amin'izay sady mba manao fialan-tsasatra dia mba miaraka aminay elah, dia elah mamily fiara sady elah mba mahalala toerana. Kay ve zany e! Tonga dia raikitra ary raha hoe resaka voyage a! Ok ary e! Milamina izany e! Hay, eny ary e! Aleo aloha fa hiantso an'i Nokajiana fa miaraka amintsika izy a! Ok ary, zay izany. Salama daholo ny abonné rehetra! Tonga soa indray eto amin'ny Luna's Vibes. Androany aho hoentiko ho any amorontsiraka indray nareo miaraka amin'ny ekipa adala be. Mahaliana ilay kala jejo be anay. Coucou! C'est Bestie. Dia ndraso ndraso aloha a. Beau gosse. Yo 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 man! Tefy an, c'est mon frère. Pilote-nay io an! Ao aloha ndry ka. Tsy adino an, efa fantatrareo no kajiana. Mon amour. Ao, ao chérie miteny kely aloha. Chérie, ako ary no teneniko io e! Tsy mahita tenena hono izy ireto a! Zay aloha fa manarano pejy dia aza adino ny partage a! Andeha hitsidika toerana tsara be tsika androany miaraka amin'ireto ekipa milay be ireto. Eh, tapaho amin'ny zéro ilay vidéo fa hanainga tsika a! Ndry kosa e! Ao ary e! Fa eny an-dalana maka vidéo kely a! Eh, aleo tsika sy Ndreno ato aoriana dia Malina miakatra ao aloha. Aleo elah ny ao aloha ka. Fa maninona? Mba mifandimby amin'ny tefy rehefa reraka izy e! Ok aroko. Nga tsy tian-dry mba mianoka hafanana eo akaikiny e! Aa! Olona be memenina be eo tsy misy angalako vidéo eny andalana sady kamo be haka sary io koa ve? Angaha ety andalana dia efa haka sary e? Oui oui, mazava loatra. Tsy ho atakalon'io an'izay vidéo sary ary valy e! Tsapako e! Adino mihitsy izao rehetra izao vao io no. Mangina ka! Nareo ary efa nataoko tao anaty vidéo daholo teo ko. He! Lany manja dia ny bonheur eo indray fa dia efa ataovy eo ihany a! Andao hanainga fa taraiky ka! Ok ary e! Hello hello! I Luna's Vibes! Ety an-dalana izay izao a! Milamina tsara izay ato anaty fiara a! Tonga dia ho eny amin'ny plage izay rehefa tonga aty dia tsy mbola hitako aloha izay teneninareo fa mahafinaritra be daholo aloha hatreto ny dia. Jereo! Jereo ny tontolo any ivelany a! Mahafinaritra be! Hazo lava be miolakolaka! Eo aloha atodiho any ry kala ilay cam! Ndry koa gaigy! Wow! Misy lohasaha dia misy tendrombohitra mbola misy zavona ry lavitra be ry e! Zay reto a! Abonnez-o a dia partageo ny page a fa hizara zavatra mahafatifaty be foana aho. Hein? Tss! Zavatra tsisy dikany izany ve dia ho tenenina? Reto tena miara-dala mihitsy. Mangina ny vava e! Oay! Ry reto misy toerana tsara be a! Sady misy trano tsara be! Eny tokoa. Ahoana moa izany no tokony hisiana trano tsara be toy izao eny an-tampon-tendrombohitra be eny ry reto a? Mety ohatra hoe tranona vampire le hitanareo amin'ny film reny io e! Dia mila mitokatokana iny izy. Ndao izany isika hoe ny hijery vampire-ko. Ndry ny laniny voalohany eny raha vao makeny isika ko. Ndao nge. Aa, fa ahoana moa no hoe za ka? Tsy mba hoe ndry. Eny ndry tokoa izany resaka tsy. Elah ihany nanomboka azy teo ko. Iza moa no nahita an'izany vampire izany teo? Ka ohatran'le amin'ny film reny anie ozy za e! Ok zay ry reto a! Le izy ary efa lasa lavitra be ko! Aa mangina daholo amin'izay aloha fa tohizako ity vidéo-ako ity ka! Sady manaitra zaza be matory tsika amin'ny mail avy eo. Ary tena be torimaso be marina aloha ity nokajian'ity izany a! Aleo izy hatory e! Norerahan'i Lona izy io e! Matiko nareo a! Fa tsy izany indray ary ve moko? Mangina hoa! Mbola ety an-dalana foana izay izao a! Tsy andriko mihitsy izay hahatongavana hanehoana anareo ny zava-misy any. Jerenareo ohatry ny amin'ny film thriller any an-dafy ireny mihitsy ilay lalana. Le script teo indray izany ô! Coucou Tefy! Misy lavaka kely ilay lalana ô! Mbay ndry ka! Asaiko mandeha tongotra eo fa hein! Mandeha tongotra ve? Dia za zany baben'i Tefy an! Zany hono ry Tefy a! Nareo reto koa tsy. Aleo ampiakarina ny volume fa reto koa tena tsy. Aa, ataovy moramora ihany ka! Malahelo ahy marina ve nareo reto raha ohatra hoe maty aho e? Antray! Aza miresaka zavatra mampalahelo kosa akia! Za aloha tsy malahelo zany fa tonga any ry tonga dia arianay aty raha za no misy. Din kosa elah e! Ratsy saina a! Za ary no tena tsara saina fa tsy ndao aloha tsika hisakafo kely eto e! Aleo tairina ny kajiana dia midina daholo. Coucou! I Lunas Vibes ihany! Hitanareo io masoandro io? Tsara be an! Io indray moron-dranomasina. Hitanareo fa tena tsara! Afaka anaovana fialan-tsasatra mamy be ry reto a! Misy toerana tsara loatra ihany koa an! Zany mihitsy ry reto a! Tsara be ny toerana aty. Miampy ny rivotra mangatsiatsiaka avy any an-dranomasina sady tsy dia be olona aty an! Oh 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 coupe coupe coupe! Inona koa ary ty ataon'lah e! Ka efa hoe coupe-ko. Ajanona aloha ilay video. Ndao tonga dia anaty fiara daholo aloha. Fa ahoana e? Aleo mamonjy hotel aloha manatitra entana e! Dia mba mividy an'izay ilaintsika avy eo rehefa hiverina ety amin'ny plage. Hay ve e! Aleo zany tohizana kely ihany ny vidéo. Apetrao iny fa manampy anay ndry fa tsy hoe hanao caméra homanina akory a! Elah kosa e! Ho eto aty iny! Andao re tsy fa tsy lozanareo damy ady eo indray ka! Hita hoa lesiko. Tefy ihany io ko. Zao e! Hein? Aleo mifandimby mitazona cam a! Dia amin'izay ny vidéo azo ny zavatra atao vita. Mety mihitsy izay. Sady mbola maika hanao montage ny andiany voalohany amin'iny dina alehantsika iny koa rehefa tonga ao amin'ny hotel fa ndao haingana e! Ndao ary e! Ilona? Hum? Fa angaha ratsy be ny voyage-tsika e? Non ka, tsara. Ka ndry ara tsy faly mihitsy ko. Ka jereo kosa anie e! Zara raha misy le abonné sady tsy mba nisy nanao réaction mihitsy le vlog de vacances nataoko. Hay ve tsy! Zavatra tsy misy dikany izany ve ka! Mbola hiakatra eo foana re ny isan'ireo avy eo e! Tsy misy dikany amin'lah zany fa manan-danja be amiko e! Sady elah tsy mba nanampy ahy mihitsy. Aiza kosa e! Aiza e! Io ilay tsy nankizan'lah fa lasa adala ry Mikajy a! Aza ampijaliana kosa lesy ity bavy kelin'lah ty fa izy ary efa mampalahelo a! Ao, ao fa hitady toerana milay be miavaka hafa tsika hotsidihana dia dia hitombo be ny mpanaraka an-dry an! Hevitra milay marina kosa izany an'i Nokajiana izany an! Aleo marina izay no atao ry Ilona a! Dia aza kivy izany fa fomban-javatra foana no misy échec eo amin'ny fiainana e! Eny ary e! Marina izany, fa tsika marina izany dia izao alina izao no handeha e! Ka ndry efa tsy mahazo filiana no hitanay hoe efa te hody be dia aleo mandeha izao. Dia demain tonga any amin'ny ville. Io indray. Aza any anina moa lesy ity malalako ity fa tsy ery anefa mivonto be ny orona e. Anso. Miala koa ndry f'izaho indray lazaina fa mivonto orona veko. Ao ary fa tsy ataoko an'izany fa manja kely e. Chichi mbaika a! Avelaonareo reto izy a! Tsisy an'izany akia fa mba hoe hanao la valina mihitsy isika dia mba hijery paysage nocturne hono a! Sa inona moa ilay izy ry Tefy? Izany mihitsy anie e! Ny alina tony sy mangina dia mba tonga maraina tsika dia maka aina tsara rehefa tonga. Sady zay roalahy koa eto vonona be foana hifandimby hamily fiara a! Kay ve e! Raikitra izany e! Ary andao ara hanainga e! Aorony ny entana. Tero ampiana selfie kely aloha petite soeur adorée a! Marina mihitsy izany. Tairo marina akia i Lona a! Aha! Iny dia ataovy selfie anareo any e! Sa atao vidéo? Dia alefa any amin'ny pejin'i Ilona's Vibe. Mangina fa tena romotra be io a! Elah hoa aza makasika azy a! Alefaso fotsiny ilay selfie dia izay. Io ary izy fa tezitra be ne nareo dia salobina lamba. Ndry kosa e! Ty ilay tsy mifoana ny ankizin'lah. Dia jereo ty izy fa tsy mitraka tsony. Dia mba tambatambazo fa aleo zandray namily ny fiara e! Chérie! Eo akia aza tezitra moa e! Ho any aho a! Aleo ary fa ho any aho e! Andao hifamadika mahaliana e! Non za atoro ka! Tsy mila manadala aty. Eo ary e! Aa tsy mila elingelenina aho, atory aho zao hoa! Ngala tsy hivadika ao akaikin'i Ilona ndray? Eeh, aleo zao fa sao dia mahazo teny gasy be ao e! Mbola tezitra be io fa aleo aloha hatory. Ndry kosa akia ry Ilona mora tezitra kely a! Fa tefy kosa ange diso trop loatra ny ataony matetika e! Ohatran'izany foana izany ny ataonareo ao an-tranonareo? Ko zaza mifanarakaraka moa ko! Aa! Izy tsy mahatanty sangy fa za kosa ve dia hanao inona azy e? Za koa re tatory fa mba asio mozika milamindamina mandrotsirotsy ry Tefy a! Okay ary e! Tena nahita torimaso izy roa vavy a! Ohatry ny zazakely e! Reraka ireo e! Reraka ny karenjy sy ny lalao ranomasina. Tsy fanalana havizanana ny an-dreo ny fialan-tsasatra taty fa tena fitadiavana harerahana. Tena nankafy mihitsy zareo fa indrindra i Luna fa mody mila vanona fotsiny. Ny azy zao vlog vlog zao foana anie e! Hum! Fa tsy mahatsikaritra zavatra marina ve ho'a nareo e? Aa! Fa ahoana lty? Tsy toy ny mahazatra mihitsy ilay feon'ny fiara. Sao dia ajanona kely aloha dia jerena e! Indraindray misy tsy mety io. Ndraso ary aloha za hidina. Ok ary. Hum, tena mafana be le motera a. Vonoy kely mihitsy aloha letsy e. Ao. Zay ve? Nisy hosy tapaka kely. Tsy afaka manola aby tsika fa io no mahatonga an'io moteur io mamay be io a. Dia ahoana izany? Hay, andraso aloha e. Mahita hevitra aho fa tera aloha mba alaivo ve io sakosiko ao aoriana ao io? Hein? Hein, dia mitondrà lahy jiro dia tsilovy fa vitako io. Hay, ok aloha ary e. Malaky ity fa taraiky tsika. Ty. Ao, dia tsilovy ato. Mety ho vita ve ity? Vita io e. Ndana aloha veloma amin'izay motera dia andramana amin'izay. Ok. Angaha tongotsika? Kay! Aty amin'ny tarehako kosa akia ny tananareo ka! Fa angaha dia tsy maintsy avelatra be ohatr'izany ny tanana rehefa manaoka ka? Hishindry ko! Tsy fananiko iny ka. Ry, ary fa angaha tokontsika? Na za koa aza mba manontany ko. Humm. Tsika raha ohatran'ny mbola aty anebakeba-tany be ko. Sady mbola maizina be koa ny andro. Tokony maraina tsika vao tonga any raha ny tokony ho izy. Eny marina. Ary aiza izy roalahy? Ary tsy ao marina zareo. Fa lasa aiza ary? Reo aloha reo kia. Dry, ary inona izany ataon'zareo izany? Mety mba makamaka rivotra sy maka aina angamba fa reraka nitondra fiarako. Humm. Andao hidina dia anontaniana eny e. Ndao ary e. Nokajiana Stefy? Fa misy inona? Ah! I Lona kelin'i zoky efa tsy tezitra tsony. Io indray a! Ny olona efa tsy te ho tezitra fa nareo mahasosotra. Tsongoko be eo fa. Sao dia mba manaizana ary lesy ty ankizy lahy ty dia ratsiana miady amiko a! Ho tsongoina anie hono lesy za e! Efy lesy e! Aza mianiany aloha. Ny atao atao. Fa misy inona hoa? Tsy valianareo mihitsy izay. Eny tokoa, misy inona e? Simba ny fiara e! Tsia! Dia ahoana izany? Humm, aza taitra ndry e! Talentan'io zokinay io manamboatra an'izany, ankoatra ny mianiany moa izany. Vitany io e! Mandokandoka a! Za indray tena efa hainy tsara mihitsy ny fahaizako ka! Ary za ve chérie tsy mba mazotoka? Hay, ndry koa izany! Ndry indray tsy mila dokafana fa efa lafatra e! Aiza koa? Ny zavatra mila dokafana anie hono ratsy dia tsy misy mpanjifa dia anentanan'olona e! Izay no anaovana dokambarotra azy. Voa indray elah tamin'iny a! Tsy rariny kosa lesy a! Velomy indray lesy le fiara. Eh! Tena mamono tena ho azy indray ny lty ty e! Fa ahoana indray ary izany kanefa le toe efa nety tsara? Olana hafa indray izany izao io. Andraso hoe ho jereko eny e! Ahoana? Inona izany ny atao amin'izany? Tena tsy avotra letsy ty a! Ny andro koa ty maizina. Henjana izany. Dia ahoana lty? Tena tsy maintsy hijanona eto mandra-marain'ny andro tsika ko. Mila manafatra meka mihitsy io. Shh, tsy lasa kosa izany e! Eto mihitsy ve? Ka tsy misy azo atao anie e! Maizina sady tsy ampy fitaovana a! Tefy moa s'il te plait, io mba ataovy izay azo atao. Tsy misy hevitra ho ahy io. Ilay namboariko teo ara vonjy maika, mety tsy hahatonga antsika lavitra akory na dia nety aza ilay izy teo. Aleo rahampitso tsika mitady vahaolana e! Tssy, dia inona moa izany fa dia taraiky aty e! Tahaka izay nijanona ihany dia niandry maraina. Aventure e! Hijery paysage amin'ny alina e! Zao tsika indray no jeren'ireto aty hoe iza koa reto? Aza manapa-tsinay ndry a! Nareo ary natory be fotsiny taoko. Humm, ok aloha izay ka! Hiady amin'izany eo indray nareo dahy. Fa jereo anie ry e! Aiza? Inona izany? Ry jiro mirehitra ry e! Io an-tampon-tendrombohitra io. Ohatra e! Fa tsy ilay trano tsara be hitantsika tany vao naka aty ve io e? Eny marina! Izy mihitsy io ry reto a! Ary misy olona mipetraka anie izany ao e! Sao mba ho henontsika ny ela vonjy? Na ohatra hoe mba henontsika ny hatory? Kay! Tena hoe ho eny mihitsy ve? Maninona moa? Ohatran'ny hevitra mety ary izany ko! Tendrombohitra be io kosa ve? Tsy maraina ihany vao tonga eny tsika? Fiakarana kely fotsiny re io e! Antsasak'adiny io tonga tsika raha misy. Marina mihitsy izany e! Eto fotsiny io no jeren-dry hoe lavitra fa rehefa tena makeny tsika vetivety ihany dia tonga. Andao akia i Luna a! Tsy aleo ve makeny toy izay hijanona fotsiny eto e? Sady mety hilay izao raha mba asian-dry vlog miakatra eny a! Mety ho maro liana amin'ilay trano be very aty an-tendrombohitra ohatrin'io an! Io indray elah a! Tena mety marina anie izany hevitr'i Tefy izany e! Atao hoe coucou les abonnés de Ilona's Vibes! Androany tsika andeha hianika kely eny an-tampon-tendrombohitra misy trano very tsy nahita lalana nody tany amin'ny ville. Aha, oakanareo reto izy fa aza dia analana foana a! Andao handeha raha handeha ka! Mbola any amin'ny Tefy ny findaiko. Any amin'ny ankizinareo ve iny nataony aty amiko aty e? Eh, ito kia. Avia aty amiko dia tantanako ndry. Ndao ary e. Tafiakatra ihany tsika. Ie. Ahoana ity tamboho be ity? Ahoana ny fomba hidirana ao? Aiza izany izay sonnerie? Tsisy vavahady ary sady eh! Toa feno soratsoratra sy sarisary be izany ny rindrin'ny tamboho a! Zazakely vao sambany nampidirina nianatra kosa angamba ny anao reny ka. Jere! Triangle, homme, dia sarina maso, chiffre isan-karazany. Hein? Miha tsara kosa an! Io ve letsy dia hitan'lah ho alaina sary e? Mba mahafinaritra lesy e! Ataoko vidéo mihitsy ary ity. Mitovy aretina koa nareo sy Luna. Avia anie nareo e! Misy inona akia? Fa tsy caméra ve io ambony io e? Tena izy mihitsy io sady misy ah! Misy detecteur de mouvement le izy. Mihetsena i Luna e! Eny tokoa. Manaraka an'izay alehan'i Luna le izy. Ka izy nijery voalohany teo dia izy no arahiko. Izany hoe misy olona mijery izany tsika ao anatiny ao. Andramo resahana aloha i Luna a! Andraso ary e! Hein! Jereo anie e! Mivadika menamena be le jiron'le caméra kely. Tena hafa indray izany système de sécurité izany a! Mety tena olona le mpanambola be ireny zao tompon'io trano io na vazaha be ireny. Hita hoa. An, aleo alaiko vidéo sao mba ilain'i Ilona sy ao amin'ny abonné e. Mila raharaha koa elah ty ka. Oay! Inona izany ry reto? Ary jerenareo ne Ilona e! Toa lasa tsy mihetsika. Mitsingevana izy izany. Dia mihovitrovitra be koa ny vatany. Fa maninona izy izany e? An? Fa loza inona re ity e? Lasa misy manjerinjeritra be ny vatany rehetra. Dia oay, miha-manjavona izy. I Luna! I Luna! Oay! Lasa ny atin'ny olon-tiako a! Lasa ny Luna e! Mikajiana! Mikajiana! Miverena! Miverena letsy a! Miverena lahy aty! Miverena fa misy jiro be mitsilo mitady hanaraka izany anie izay alehanao e! Sady. Sady misy alarme maneno be koa zany. Iny ty f'enjeho hiverina aty fa tratry ny jiro foana io dia lasa any e. Andraso fa sintomiko e. Avia lesy zalahy. Ia. Latsaka lesy le finday an'i Luna. Ay, maty ah! Tefy! Lasa any ihany koa Tefy maty. Andriamanitra ô Tefy! Malina, andraso ah! Andraso aloha. Ao elah e, aza tazomina. Tefy! Tratra koa tsika e, tratra! Ay! Ary aiza tsika izany? Tsy fantatra intsony lesy a! Fa sûr fotsiny aho hoe tafiditra ato anatin'ilay trano tsika. Ary henon'i Lava izany feo hafahafa izany? Eh, mba nataon'ilay zavatra teo aiza ary izany izy dahy? Hay tokoa moa tsika sy elah irery sisa. Eh? Dia tefy koa lasany any. Tsy rariny kosa e. Fa olona inona ary no naka antsika dia ataony ino tsika e? Ary sao dia mba extraterrestre lesy a? Izany no mahatonga azy hitokatokana aty. Na sao dia mitombina ilay resaka vampire an'i Tefy iny? Asa akiko. Tsy hay intsony. Eh! Le robot be voamaso be ty! Ataonareo inona izay e? Inona ary ty ataon-dry ity e? Jereo fa iny nanatona antsika iny ary izy! Ary inona iny zavatra navoakany iny? Oay! Tena olona iny ry Mahaliana e! Eny marina! Andao hoe jerena! Sady efa iny lasa iny le robot teo. Eh! Ndao! Tefy! Tena i Tefy io letsy a! Izy mihitsy io. Eny tokoa. Tefy a! Tefy! Mifohaza moa e! Io, io eny fa mihetsika. Tefy! Kosokoseho ihany aloha e, kosokoseho. Tefy hoa! Kay! Kay! Fa aiza ary aho izany? Ary mafana a! Sady tena toerana hafahafa mihitsy ity misy aty izany e! Ry ambany ndry izao misy lavaka be. Marina tsy tena afo mirehatra be izany ao anatin'izany. Hay izay izany no mahatonga an'ilay hafanana be ato kay. Oay! Inona indray izany? Mihovitrovitra be anie izany tany izany e! Mama! Ary toa nitombo be tampoka ilay afo nivoaka tao anatin'ilay lavaka. Sady mamoaka biby hafahafa be toa mifono vy izany sa ary manidina koa anie ilay izy e! Dia niitatra ihany koa ilay afo. Tena ho tonga aty io raha izao fa aleo asiana fandosirana ka. Resaka tena tsy vitako intsony. Tratra marina fa tena tia manatona aty ilay biby. Mamoaka afo be vavany. Vonjeo! Tefy, velona tao ihany ianao. Mahaliana, nokajiana. Tsy maninona lahy? Ie, tsy maninona fa i Lonary reto a. Efa hitanareo ve izy? Tsy hitanay izy. Ah? Izay ary anie vao tonga dia tato amin'ity efitra ity e. Ah, izany ve? Eh? Tsy nataony n'inon'inona ve nareo e? Aa, fa elah nataon'izy inona? Dia misy olona izany ato? Raha ny fahitako azy dia tsy misy olona ato fa robot baikoina avy lavitra ireny avokoa no ato e. Ary mety hitombina hoe misy fanandramana ataon'ireo baiko ireo amintsika. Na mety ho vonointsika. Ary sao dia marina ihany ary ilay resaka vampira ry Tefy a? Ah, tsy possible ka. Satria jerenareo anie ny fitaovana ato e. Ireny mantsy a. Ohatran'ny hoe resaka rà no ilainy amin'ny olona. Eny tokoa, raha ny vampira fantatro hatramin'izay aloha toa hoe mivelona amin'ny rà sy ohatrohatr'izany e. Eny hoa. Fa eto an, ohatran'ny tsy dia misy idiran'izany mihitsy. Sady fitaovana avo lenta be. Ohatran'ny resaka saina angamba no ilainy e. Efa nahavita nijery efitra maromaro aho no tratran'ny robot tato. Zay zany le nitondra an'lah teo? Mety ho zay fa feno karazana camera sy robot ato a! Dia trano fitaratra dia misy solosaina maro be atsy amin'ny efitra iray atsy. Dia izany hoe tsisy olona mihitsy izany ato? Raha ny fandinihana nataoko a! Misy mibaiko avy lavitra daholo ireo fitaovana rehetra ireo. Ary mino aho fa tsika izao a! Misy mahita fa tsy ato amin'io trano ito fotsiny ny olona mijery antsika io. Andrekako io. Tsy ho possible ho tafavoaka ato anie izany tsika e! Mety misy hevitra ihany ka. Tena efa niezaka nitady varavarana hivoahana aloha aho e. Nahita varavarana mifampitohy miditra sy mivoaka amin'ireo efitra ireo ihany aho e. Fa tsy nisy nitondra tany amin'ny fivoahana. Fa zany eo ihany ry reto fa ohatran amporitra a! Aiza izay mba toilette? Hitanao isaky ny coin a! Mialohan'ny miditra ny varavarana, misy ohatran'ny trano kely ireny e. Fa andao aloha jerentsika sao amin'ireny e. Ka andao ary e. Eh, ty tokoa misy. Ie, izy tokoa io. Ndeha tonga dia makao ndry ry Malina a. Eny tokoa, tena WC no ato. Vita sahady? Mampitahotra be aoko. Maizimaizina be. Ary mety ho. Ndraso e! Ho aiza ialahy? Avy iny ianareo eto e! Fa ahoana? Eny tokoa hoa. Tena tsy misy caméra ry reto ato a! Eny marina. Noho izany anie dia ato amin'itony ihany no toerana tsy possible ho hitan'ireo olona mitady hanidy antsika ato e! Izany mihitsy. Manana fanantenana ihany izany tsika ny ho tafavoaka ato fa ndao aloha hitady hevitra e! Hevitra inona anefa e? Tedavina aleo ohatra ny serveur central amin'ireto efitra maro be ireto a! Dia ahoana lty raha tsisy an'izany? Tsy maintsy misy ato raha hoe téléportation toy ny natongavantsika tato ihany no ahafahantsika mivoaka ato e! Satria za tsy nahita varavarana mihitsy fa efa niezaka nitady ihany aho. Hum, fa inona aloha izany serveur central resahan'lah izany e? Système foibe ifandraisan'ireo mpibaiko an'ireo robots sy caméra isan-karazany ireo ato izany e! Dia ao koa ny système de sécurité izay mamoaka fidirana sy fivoahana ato. Tsika anie izany raha tsy vita ny ilan'izay olona nampiditra antsika tato izay tsy ho tafavoaka ato mihitsy e! Tena izany mihitsy. Ka andao ary ho atomboko ny fikarohana ko! Ndao atsy amin'ilay efitra misy fitaratra be atsy ny lalana e! Ao ambadika ao mantsy misy an'ilay efitra hitako misy solosaina maro be io. Oay! Ary inona ry reto izany? Atsy anatin'iretsy fitaratra be iretsy izany e. Oay! Lasa misy jiro menamena be mipipika be ao izany. Inona ary ny ao e? Sao dia mba bomba hipoaka ry reto a! Sady ireny izao misy setroka be mivoaka. Tsy possible izany e! Koa maninona raha misy fampitandremana mandeha sa tsika no tratra ve? Fa tsika moa maninona ka? Aleo aloha tazanina eo dia ho hita eo satria tsy toy izany mantsy ny nitranga tamin'ilay za natelin'ny robot be iny. Eh! Njay kosa iny fa nijanona ilay alerte. Sady manomboka misava ilay setroka be fa andao hanatona an'iny fa ohatran'ny misy zavatra eo anaty fitaratra eo a! Ndao ary e! Humm! Za kosa aloha dia tsy ho eny ka! Andao akia! Matahotra aho! Andao fa tsy ho maninona izany fa ilay feo teo ary efa nijanona ko! Eny indray ary e! Oay! To, to i. I Luna? Izy mihitsy io. Dia izany izany ry reto ny zavatra niainako ah. Izany ve tsy efa farandro? Eh, nofin-dry fotsiny akia izany ah. Za nefa ohatran'ny mitady hino hoe zava-nitranga taminy ilay izy a! Jereo anie ireto ratra be amin'ny vatany ireto e! Dia sûr ihany koa fa mety hoe hanaovana andrana hitety vanim-potoana samy hafa avokoa tsika. Ary ireo nandefa an-dry tany ihany izany no mety namonjy an-dry rehefa hitan-dry zareo fa saika maty ndry? Aa, tsy haiko intsony ry reto a! Matahotra ry zareo ny amin'izany zavatra lazainareo izany ka! Raha mba avotany toy izany moa maninona fa raha avelany ho maty ihany dia mba ahoana? Zany eo ihany fa andao hanao ny fikarohana izay hivoahana ato tsika e! Marina tokoa izany. Sa mbola tsy mahazo aina i Lona a? Sa dia ahoana ireto ratra be amin'ny vatanao ireto? Humm, efa tsy dia maninona ka. Za aza efa afaka mitsangana. Ndao ary ho atsy amin'ilay efitra saika ho alehantsika iny amin'izay e! Andraso aloha ry reto a! Misy ilay robot mitsingevangevana mandehandeha indray io. Eny marina! Dia ahoana ny atao amin'io ry Tefy a? Aleo mizarazara tsika ary e! Ny sasany manadala an'io dia za hiditra ao hijery an'ireo solosaina ireo. Sa ahoana? Tena mety izany e! Bon, i Lona, aleo ndry mijanona eto ihany fa tsy dia afaka mitsoaka raha sanatria misy ny sakoroka. Humm, aleo za hijanona eto miaraka amin'i Lonako. Tsy maninona izany e! Ay, andao ary Tefy a! Avy ato izany ny lalan'lah dia za avy ato. Vao mitodika aty izy dia mitsofoka elah a! Ok, vonona a! Manisa telo aho. Isa, roa, telo, go! Tena very mandeha be ity zany. Tena ho tratra raha izao ny eto hoe. Eh, iny ary fa tany. Tena efa reraka be anefa. Ilay rehefa manatona aty, aleo angoniko ny heriko rehetra dia ho asiako indray mandeha any amin'ny tanàna rangahy ity fa izay lalana ihany lalana e. Nefa efa nijanona dia dia nivadika menamena be masony. Misy jiro mazava be avoakany avy any anaty masony. Ay! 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 Tsy zakako! Ay! Inona ity? Ao fa voa tsaratsara izay ny lohany. Tefy! Tonga dia nipitika ny lohan'ilay robot marina. Tsy naninona ialahy? Ah! Ny masoko fotsiny teo nijambena be an'ilay jiro be. Efa tsy maninona ka. Eh, eo ary mitsangàna e, mitsangàna. Saika maty neny teo aho letsy e. Misaotra betsaka an'lah. Dre, ary iny dia atao lah. Maka an'ity tanan'ilay robot ity ity za. Atao inona iny e? Andao manaraka ahy dia ho hitan'lah eo ihany ny ilaivantsika an'ity. Atao ary. Oay. Toa misy fibre optique sy connecteur HDMI ity. Izay no mahatonga ahy mieritreritra fa mifandray amin'ny système visual izy ity e. Ah, mitombina izany ilay nambaran'lah hoe misy olona manara-maso tsika a. Izay indrindra. Mety ho rafitra fandefasana simulation io saingy jerevo ity fitaovana ohatran'ny scanner d'ADN ery ity fa aty kosa ho an'ireo miaramila keliny ireo. Ireo robot ve? Ie, mazava ho azy. Eto no ilaintsika an'ity e. Ireo ny solontenany eto amin'ity trano ity ka tsy maintsy any ny vahaolana. Ah, empreinte. Izany hoe empreinte-n'ity robot ity izany ny ampiasaina eto? Mazava. Eny letsy e, efa nandramako teo ny tanako fa tsy nety. Efa nety. Ouh! Tena nisokatra. Oay! Dia ahoana ireo soratsoratra be ireo? Ndraso fa hitantsika ny anaovana azy e! Io fa nivoaka letsy e! Tafavoaka ihany tsika. Oay! Tena misy code indray ary tiako. Sady misy chrono kely. Noho izany raha tsy voavaha mandritra an'io fe-potoana io izany io an, dia hiverina hidy indray ary tsy ho hitantsika akory izay fivoahana ato. Tssy! Dia ahoana izany? Tafita vao rendrika izany e! Inona ary ireto tarehimarika isan-karazany sy ny fenoina ireto e? Dia ireto koa izany izao mbola misy kisarisary dia iza no tsindriana amin'ireto? An? Kisarisary? Eny letsy e! Des chiffres? Eny hoa! Mahita hevitra angaha lah? Andraso. Jereo ity vidéo ity. Vidéo? Vidéo inona? Le nalaiko lesy e! Tadidin'lah le tao ivelany? Le kisarisary tamin'ny tamboho. Eny marina! Tena re ny maman'ity code ity. Aleo jerena haingana ka. Io lesy a! Reo amin'ny rindrina reo. Pozio kely aloha. Tena misy robot hafa indray izany an! Dia sanatria ve izany ho tratran'izany izy roa vavy e? Sao dia tokony hojerena any aloha e! Dia iza no handeha? Aleo aho e! Aleo izaho mandeha fa ialahy mba mahay mikitikitika an'io zavatra io ko! Mandehana ary e! Ity efa kely sisa dia ho vita. Lasa an! Olo ty ry Tefy e! Tefy a! Ahoana? Andao hitsoaka fa tena misy robot maro be manantona antsika aty a! Sady misy signal alerte lty zany e! Feno ange eran'ny trano e! Mirehitra daholo le jiro menamena mipipika. Jereo lahy! Eo akaikin'ilay caméra kely eny amin'ny efitra rehetra lesy e! Haingana! Marina ve e? Eh. Ary hitan'ilay ihany ve izy roa vavy? Eh, hitako lesy ry zareo a! Efa saika tratra koa fa nasaiko nitsofoka tao amin'ilay coin kely toilette fa za tsy tafiditra dia nenjehan'ireo robot kely be da be. Andao lesy aloha andeha hitsoaka fa efa zany akaiky izany anie ry zareo e! Andao ary e! Atsy misy iray amin'ireo efitra kely hiafiainana. Midira ary e! Ato aloha tsika mba en sécurité kokoa e! Ary nanao ahoana? Nety ve ilay zavatra nataon'lah? Tsy haiko lesy fa nety ilay izy kanefa tsy haiko hoe aiza ny sortie nivoaka. Dia ho sanatria ho. Oay! Ary inona letsy bokotra maitso mirehitra io ambany io io e? Tsy hay intsony e! Andraso hoe vakiana fa misy soratra eo ambaniny io. Exit! Tena ito ry ity e! Dia ahoana izy roavavy? Dia ahoana koa nefa ireo robot manenjika antsika ao ivelany ireo raha ho any tsika haka an'zareo ka? Eny e, zay koa aloha ny olana e. Andao le tsy hivoaka dia rehefa tafavoaka any tsika dia mitady vonjy amin'ny polisy a! Zay ny sisa azo atao. Mikaroka hevitra hafa tsika rehefa tafavoaka any. Dia ahoana lty zany? Ho afointsika ato ry zareo? Olon-tiako lesy e! Eo lesy fa tsy maintsy mahita hevitra hamonjena an'zareo tsika. Sao adino lara fa anabaviko anie lty iny e! Eny ary e! Tsindrio ary e. Ao ary. Tsy nanantena ny ho tafahoana taminareo intsony aho. Na za koa aza ry reto a! Tsy nampoiziko hoe niaraka tafavoaka taminay nareo rehefa le avy nanendry an'ilay bokotra fivoahana teto. Ka raha ny fahazoako azy anie izany dia tafavoaka indray miaraka daholo izay ao anatin'ireny coin kely ireny raha vao misy iray mahatsindry fotsiny ny bouton exit e! Marina tokoa izany e! Fa efa tonga eto amin'ilay fiara soamatsara tsika ity. Ahoana indray izany ny hamahantsika ny olan'ity fiara ity? Oay! Nokajiana ô! Aiza marina ny findaiko? Zay ve ndry vao nahatsiaro an'iny? Eny hoa! Hakako vidéo sy sary iny izao. Hum, fa hanao vlog vaovao indray nga? Ie, sady tena aventure be mihitsy anie no tantaraiko e! Sady raha tsy nisy an'iny findaiko iny anie tsy tafavoaka tato tsika e! Ty ny téléphone-ndry. Eny marina. Raha tsy naka ny sarin'ilay code teo ivelan'ny tamboho marina no kajiana tsy voavaly e code nivoaina nataon'i Tefy anie e! Eny e! Zay aloha dia marina tsy azo lavina e! Oay! Ino ry zareo misy fiara a! Avotra ihany tsika! Ah, aleo sakanako mihitsy, enga anie mba hijanona. Ah, Valy. Hay mbola ato elah? Mbola nijanonjanona kely ah. Ah. Dia ahoana? Inona vaovao avy tany amin'ny polisy tany? Fantatra ihany ve hono ilay olona tompon'ilay trano? Eny tokoa. Hay ndry koa tonga ato. Bonjour aloha e! Ary aiza i Luna? Bonjour. Ho aiza moa fa tsy manao Facebook ao iny e? Yes! Tsy lahitra mihitsy ny sy ny phone sy ny ordinateur. Za ndray izany resahanareo izany fa fantatro mihitsy a! Fa avia daholo moa nareo fa misy zavatra asehoko anareo e! Shii! Ndry koa izany! Tefy koa ary vao hitantara zavatra anie e! Aa, avy eo izy milaza ny azy fa jereo anie ity e! Aiza? Inona ity toa lavaka be misy afo mirehitra ity? Darvaza, la porte de l'enfer, any afovoan'ny désert de Karakoum any Turkménistan ao Asie centrale. Lavaka lehibe mirehitra tsy mijanona efa hatramin'ny 1971. Nateraky ny fipoahan'ny entona voajanahary noho ny fitrandrahana nataon'ny Sovietika. Maninona io? Tena io reto le toerana nandehanako tamin'le tsika tany anatin'le trano ah. Dia izany hoe mi-existe ve izany ilay toerana sy ny zavatra nitranga tamin-dry izany? Possible. Possible hi-existe raha ny fanazavana azoko tany amin'ny polisy teo ry reto a! Fa ahoana? Mba tantarao e! Hitanareo? Izany Professeur Hiroshi Tanaka, expert en temporal compatine et cybersystème quantique zany hono tompon'io trano io, ary efa tamin'ny taona 2022 izy no tsy mipetraka teto intsony fa kay nametrahany an'ireo fitaovany ireo fotsiny tao dia nobaikoiny avy any aminy fotsiny ireo. Hum, fa aiza izany izy izao ka? Any Japon izy e! Mpikaroka teratany Japoney izy io ary tsy mbola niverina teto Madagasikara hatramin'izao. Mibaiko sy mijery fiasan'ireo robot noforoniny ireo fotsiny izy ary tsy fanandramana n'inona natao akory iny saika ho ataony amintsika iny fa. Tamin'ny Luna kosa fa tsika e! Ka tsika rehetra moa izany no niharan'ilay iziko? Eny e! Fa henoy ihany aloha ny fanazavako. Taiza moa izaho teo? Ka hoe tsy niniana natao. Fa ahoana izany no nahatonga an'ireny tranga ireny? Ka hoe par hasard hono e! Izay ny fanazavana fa efa nataon'ny polisy hono ny fanadihadiana en ligne e! Ary mety ho avy hihaona manokana amin'i Luna hono izy hangataka ny contact ahazahoana an-dry. Hanao vidéo kely ho fanazavana an'ireny tranga ireny mantsy hono izy e! Ho tanteraka ihany izany ny nofinofin-dry raha izany akiko. Mba halaza amin'ny tambajotra sady hitombo ny abonné an-dry amin'izay fotoana izay. Sady tena nahaliana ny olona ilay vidéo nalefako nakasika an'iny dia nalehantsika teny amin'ilay trano very iny an! Dia ho star noho iny voyage dans le temps sy ilay trano very iny hono i Lionas Vibe. Trano very. Nosoratany ny tsiaro. Miaro Nomenjanahary. Antso Rakotomalala. Miaraka amin'i Lay Rakotoarisoa. Ary Andry Tafita Michaël no nanome aina ny tantara. Nandry avy eo Mihaja Soa Mendrika. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy sy dia.